Nieto Antananarivo kosa no nofidinin'ny vao miran'ny nivarotra afrikana anaovana ny fivoriana voalohany izay miendrika atrikasa ametrahana ilay antsoina hoe guichet unique moa izy ity ary eto amin'ny faritra afrika no anatanterahana izany. Ireo manam-pahaizana mikasika ny guichet unique ao amin'ny vondrona afrikana no mikondoa eto amin'ny trano fandraisam-bahin'ny Colbert mba hisian'ny fizarana traikefa eo amin'ny fomba fikirakirana ny guichet unique. Raha ny voalazan'ny filoha-talen jeneralin'ny Gasinet Andriamatoa Pascal Besançon izay no mafisy ny talen jeneraly ny fahatseranana malagasy. Isika eto Madagasikara moa dia efa manana ny antsoina hoe guichet unique hatramin'ny taona fito sy roa arivo. Madagasikara moa izany dia efa manana ny guichet unique nanomboka tamin'ny fito sy roa arivo a, miaraka amin'ny partenaria miaraka amin'ny société Gasinet izay société de droit malagasy a, ary ny fanjakana malagasy koa aksionera ao anatiny. Maro ny dingana efa vita raha eto Afrika fotsiny tsika dia anisany hoe efa lasa lavitra amin'ny guichet unique io, ary ny tena tanjona manaraka zao dia tena hoe ny tsisiny ny fampiasana ny taratasy tsony eo amin'ny sehatry ny ladoany a, izay anomboka amina bureau anankiray zao a afaka roa volana eo zany a mahavita antsika an'izay. Raha raisina hoe inona ny tena hoe performance efa vita raha tamin'ny 2007 a, eo amin'ny hoe 5 andro ny famoahana entana teto Madagasikara raha ny amin'ny sambo zany, dia zao izy efa miena 3 sy 4 andro amin'ny famoahana entana eto Madagasikara. Nitondrany ity faran'ny fanamariana ihany koa ny fanamby apetrany amin'ny mahatale jeneraly vaovao azy. Fanamby apetraka moa amina hoe vaovaoana eto amin'ity toerany ity zany a, dia raha fantatrareo tsara satria manantony ny programa miaraka amin'ny FMI Madagasikara zao, misy mitaky zany a tena ezaka mafy avy aty amin'ny fahatseranana amin'ny fampidirana ny hetra eo amin'ny commerce international, ka dia fanamby voalohany apetraka zany dia tena hoe mifampidirana n'io hetra io a araka n'izay maizy azy a ao anatin'ilay fotoana voafaritra rehetrarehetra ao anatin'ny loi de finance. Ny talen'ny departementan'ny varotra sy ny indostria eo anivon'ny voameran'ny vondrona afrikana moa dia nanamafy ny mahazava-dehibe ny fionana ivondronan'ireo manam-pahaizana manokana mikasika ny guichet unique. Ankoatry ny fizarana traikefa dia hojerena ihany koa ny fomba hahafahana miara-miasa raha ny voalazany. Ilaina izany mba ho tsara toerana eo amin'ny fifaninanana ny kontinanta afrikana. Amin'ny faha 5 volana martsa izao moa no ifarana ity atrikasa ity.